Holatra. Tantara iray miseho nosoratan'i Lidiasy. Hovelomin'i Saholy sy Louise Ravelosoa miaraka amin'i Nofy sy Solofo José. Mandrindra ara-teknika, Mamy Arivony. Seho amin'ny fiainana andavanandro ny toe-javatra raiketin'ity tantara ity. Tantara natao hampisainana sy hampieritreretana ny tanora lahy sy vavy. Natao ihany koa hiteraka ady hevitra eo amin'ny ray aman-dreny sy eo amin'ny tanora samy tanora ary eo amin'ny mpanabe sy ny tanora rehetra. Raha sanatria ka misy fisehon-javatra mitovy na koa anarana mifanandrify dia ratsy ny loha. Ateraky ny kisendrasendra ihany izany. Ah, ahoana lesy ry John maraina be taxo? Manao ny elah? Manao ny elah. Zao lety e. Salama vatana fa mikorontan-tsaina. Tsia. Mikorontan-tsaina ahoana e? Etra aloha lahy. Mbola tsy aritra elah zany haraina ny andro a. Eny lety e. Tsy mandry ny andro maraina mihitsy aho fa tena ao anatin'ny adin-tsaina tanteraka. Ha? Adin-tsaina inona? Lazao haingana fa mbola maika ho any amin'ny hopitaly hamonjy ny toroko aho lesy ry Jaona. Aho manko anie ny miandry raharaha fandraisan'ireo marary amin'ny urgence. Eny ary fa tsy hitanan'lah ela e. Ka zao letsy e. Hum? Fantatr'ialahy moa le sipa kely alaiko lava isaky ny mirava iny e. Ha? Fa angaha moa mbola miaraka foana ialahy sy izy iny? Hum. Fa heveran'lah ho soloko an'iza ary iny e? Asa! Tena mba naharitra kosa lesy ka. Ah, fantatro tsara iny ka. I Rondro moa no anarany. Ein, i Rondro keliko lesy e. Rondroko an! Efa tena tompony ery nge elah zany e. Elah ty milaza maika fa nefa elah ndray ty no toa be resaka eo ka. Eny ary lesy fa tairo haingana izay resaka tian'lah ho lazaina. Ein ka tsy ho lava resaka lesy ry Théo fa tonga dia efa tamiko ilay kôzy e. Tairo haingana ary e. Ahoana re izany e? Hum. Bevoka koa letsy rondro a. Tena mila fika avy aty aminà. Fika ahoana ity izany e? Vola ve? Hum, alana lesy le izy e. Alana fa tsy misy hevitra. Tsy misy hevitra ahoana e? Fa angaha tsy nifanarahan'ilay isany e? Maninona raha mivady fotsiny nareo ry ty? Aiza letsy hivelomana? Za zao mbola hitan'lah fa mbola eo am-panomanana maitrise. Atao mibainay sy baofinay asa fotsiny angamba. I Rondro indray mbola vao terminal. Ary efa nifanarahan'ilay isany angaha ny hanalana an'ilay izy? Ka izy somary nilolalola ihany tamin'ny voalohany fa nony nasehoko azy ny olana rehetra dia nanaiky tsy fidiny ihany izy. Humm. Dia ahoana izany? Ny loza ange lesy dia hoe aiza no atao ilay zavatra? Any amin'lah sa any aminy? Oh ry ty e! Elah ve misaina fa ahoana e? Vao eo aho no miteny an'lah fa sarotra be raha any aminay. Tadiavin'ilay horoahan'ny bainina sy bofina e! Ka any aminy izany? Tsy poince lesy e! Tsy mahalala ny ray aman-dreniny akory aho. Sady hitan'lah. Hum. Matahotra letsy ry Théo sao voafatopatotra tsy amin'ny hampany eo. Zany fanahin'i Lety. Te hanao aminy eo ko. Atao ahoana moa letsy fa efa mijaba ka. Izy koa tena mbola vaovao be. An? Vaovao be ahoana? Tena madio be ka. Vao hanina dia tao e. Zay ange no lazaiko an'lah hoe vadio izy e! Tena tsy mbola amin'izany ny akaman'lah letsy e. Aa efa firy volana? Elah ange mpitsabo tsy hahalala azy ve e! Fa ny nolazainy tamiko aloha dia hoe iray volana mahery herinandro hono izao no tsy tonga ny fotoanany e! An? An? Efa handray roa volana ange izany nefa e! Dia tianao izany lah? Eo moa ndretsy fa sambany mba mangataka service any. Marina izany fa za koa nge lety vao sambany hanao an'izany raha hanao azy aza e. Oh ry Théo a, dia tena arian'lah ve ahy e? An? Humm. Tena sahirana lesy aho ry Jaona. Marina fa tena sahirana lesy aho ry Jaona. Fa ahoana e? Marina fa tena nanampy ahy be dia be tamin'izaho nanao ny teziko ialahy fa. Fa rehefa izany no ampiana dia mitady fika hafa e. Eo lety hoe vonjeo aho fa zay anie no mampinamana e. Ah, hum. Zao ary e. Ah, sy mihaino an'lah. Anontanio tsara aloha Rondro raha tena manaiky ny sainy. Raha tsy resy lahatra izy mantsy, mety ho ratsy ny raharaha. Ka efa nolazaiko an'lah fa manaiky izy hoa. Tsy misy vahaolana afa-tsy ny manala an'ilay izy. Fa izao, tsy maintsy manomana an'ilay izy aho ka tsara ela raha miverina aty rahampitso fa mbola mba maika lesy ry Jaona izao a. Eny re Tasteo a, tena namana lah. Misaotra lesy fa za koa hilaza an'izao vaovao izao amin'i Rondro a. Dia mbola mamerina ny fisaorana lesy e. Tsisy fisaorana e. Mandra-pihaona ary e. Ataoko ahoana ity zava-doza ampanaovin'i Jaona ahy ity? Hitako taiza izao? Ary ity Hippocrate nataoko ity e? Tena ohatran'ny tsaka. Ahoana re? Teo aho anefa dia nanome toky an'i Jaona fa hoe hanao an'ilay izy noho izy namako. Andraso aloha. Sao mba tokony hiresaka sy haka toky amin-dRasazy Jeannette ary aho. Jeannette rahateo Rasazy mba mitovitovy fotoana amiko no mba mifankahazo resaka amiko. Dia ahoana? I Jaona anefa tsy manaiky ny hahafantaran'ny olon-kafa an'izao. Ireo ray aman-drenin'izy ireo samy tsy misy mahalala n'inon'inona. Ampio ary Tompo fa sendra taolana aty marina. Ataoko very sa iantsoako an-dRasazy Jeannette re hanampy ahy e? Veloma daholo nareo fa iny tsy zonona. Ça va? Manao aloha? Ihany, manao. Aty misy. Miafina be ary rondra amin'ity ity. Sanganana indray ilay mamanao? Tsy mbola haiko izay atao fa toa ohatran'ny misalasala be ihany nedala e. Za anefa ao an-trano an, mandondona matetika rehefa marina fa hay miafina amin'ny olona rehetra ao an-trano aho. Fa hono aloha e, tena mazoto ve ndry ity izany e? Inona? Ozy tsy moa e! Efa tsy nisafidy intsony ange e! Sa. Sa ahoana indray? Efa nolazaiko anao ireny daholo ny olana manakana antsika tsy hivady aloha. Fa fantatro e! Dia ahoana anefa ny dianao tany? Hita aloha zareo lahy e! Dia noreseko lahatra izy dia nanaiky ihany ny farany. Aiza? Dia oviana hono no atao? Asainy miverina any aho rahampitso maraina. Hoe izany ny ahitana ny fotoana? Ie, fa tsy maintsy atao manomana fika be ndry dia izao a! Ka ny ahoana ohatra? Asa, indrindra ve atoro an'izany e? Toa efa nataontsika izany tamin'ireny fotoana fakan-drivotra ireny. Zoma, fa efa leo mandainga aho ka. Ka hitady inona ary ndry e? Ny hoe hanambady an-dry ve? Azafady a! Mbola tsy amin'izany ny bandy. Hii, Jaona koa mora tezitra an! Tady lainga ary aho e! Hein, ka eto aloha ndry no ateriko androany fa tena vizana be ny saiko. Aleoko aloha midengana hitsotsotra. Mandehana ary e! Veloma Jaona! Tandremo ary sao adinonao mankany amin'ilay dokotera namanao rahampitso an! Film tsy esorina ve hanaovana very tavily fa izay indray rony. Zay fa veloma e! Dia tsy henonao aho rahampitso tratran'izao an! Mbola ho hita eo izany fa araka izay resaka any ihany. Averiko ary Jaona e! Efa midimby sasany izao. Niatsena ara tany amin'ilay namany. Hum! Tsy fanao mihitsy izao. Dia ho sahany ve ny handositra ao anatin'ny fotoana saro-tadiaviko ohatr'izao e? Hay! Dia ataoko ahoana ny tenako ry Tony e? Ao an-trano anefa efa hitako ohatran'izany neny. Ohatran'ny tsy mety mieritreriny angamba izy satria tsy niova mihitsy ny fihetsiny amiko. Ireto zandriko koa moa ankizy rahateo ka toa tsy nahatsikaritra n'inon'inona. Kay, mahazaza izany ny an-dohako. Andray, hay efa mihinana latsaka fiofana sahady? Humm, tsy ho avy tsony fa aleo handeha ka. Sao tsy tiako aoriana be eo indray ny hahatonga ny zavatra ho rakatra eo. Rondro a! Rondro ô! Ô, ahoana ry Neny? Atsy kely mba ampio aho. Mbola manao devoir vetivety aho fa rehefa avy eo aho manafy an'i Neny. Eny ary e! Mbola hanendy an'ireto ankizy ireto ianao an! Izaho mbola handry ny vadintsika mantsy. Ho avy tsy ela aho e! Aza matahotra Neny. Izao ny fotoana mahamety ny hiresahako an'i Neny amin'ilay Le fika be le fanalana zaza ity any amin'ny dokotera Namajaona. Hatrany le lainga be tamin'ny herintaona tamin'ny fakany rivotra iny ihany rangaha. Milamina tsara ity zao ndry efa miteny sao misy fanontaniana fandrika ndry io. Zay. Tsy vita koa ity ny entin'odiko fa aleo hanantona an'i Neny ao ambanivohitra amin'izay. Eo amin'izay ary Neny e! Aiza izany atody izany? Dray, mahalaitra dagoka koa ity ianao ô! Vita ny devoir-nao? Ie, vita soamatsara ka! Aiza e? Ireto atody ireto angaha atao daholo? Aa, ireto efatra ireto ihany no kapohinao endasina ka! Hay! Za hitetika an'ireto tongolo maitso sy voatabia ireto ataontsika lasary. Humm, izao ara fa raisiko ireto e! Dia ok aho atsy an'efitranoko ny kapoka an'ireto fa misy fofona tsy zakako mihitsy izany ry Neny ka. Mandehana ary e! Angamba ilay fofona zoridirantsika mbola tsy narinjandrinao izany. Rehefa vita ny raharaha dia misy resaka lazaiko an'i Neny. Oviana moa retsy no mba miresaka amiko firy ndry raha tsy misy zavatra tadiavina? Hay i Neny koa ô! Impiry moa aho no mba mitady zavatra amin'i Neny? Eny re e! Ndeha kapohy aloha reto atody e! Zeto fa vita ny neny. Endaso e! Tandremo sao may fa mangidy ange ny atody raha vao may e! Aza manary i Neny fa ataoko tsara be mihitsy io. Ka maninona ary no tsy tonga dia vao amiko ilay resaka tianao atao e? Hay! Izao ry Neny a! Avelan'i Neny ve aho? Avelako amin'inona? Tsy mbola fantatra akory izay resaka koa avelako sa tsia ny fanontanianao ahy. Mba ahoana moa izany Rondro ô? Izao ary e, tadidin'i Neny moa ilay ilay mpiara-mianatra tamin'ny fotoana ilay fanomanana ny vaksiny e? Ilay nanao inona moa? Ilay izay niaraka nanao étude telo andro telo alina tany amin'ilay tranon'ny namanay anankiray iny e! Hay! Ilay tamin'ny fotoana fakan-drivotra? Ie, hay tadidin'i Neny tsara ko! Ie, dia maninona? Asa ry Neny fa raha afaka ampitso an, dia telo na efatra andro eo eo, araka izay ifanarahana, hanomana famelabelaran-kevitra izay mpinamana. Fa maninona no telo na efatra andro? Ity neny ity koa o! Zany aza tsy ampy hanomanana an'ilay loha havana beko. Neny angaha maninona? Aiza moa no mba hahalalako an'izany e! Ny fianarana nataoko hatreo amin'ny troisième ihany. Zara ary raha soavelo reninao manana BEPC. Tsy izany ange ry Neny fa lohahevitra mavana be amin'ny kilasy famaranana ilay izy e! Mikasika an'inona izany e? Ny tsiny sy ny tozy e! Humm! Goavana tokoa izy izany. Eh, izany izy ko! Matoky ny fianaranao koa etsy andaniny. Iza avy nareo izany no miaraka any? Tsy iza moa fa tsy izay efa bavy mpinamana eny. Dia mitandrema tsara ary an! Ary aiza no alehanareo amin'izany? Any amin-dry Veronica ka! Ilay zanaka ngetroka be iny. Tadidin'i Neny moa ilay nanasa tamin'ny anniversaire indray mandeha iny? Ah, ilay zanaka DG iny? Ie, iny indrindra ry Neny a! Hum, toa mba zaza hendry kosa izy iny ka. Ie, sady tia be ahy iny an! Mahay zara mitondra tena tsara any aman'olona any an! Aza manahy Neny e! Tsy mbola nahita Neny tsara fanahy be tahaka an'i Neny aho. Tena zaza tokoa ianao ity Rondro. Ndeha ataovy ny latabatrao fa sao tezitra eo rainao rehefa vita eo ny nahandro e. Mandratsena indray ve fa? Rondro a! Rondro! Andraso! Le jaona ity, sendra zao ianao omaly, tsy nametrapetraka ery. Manao ahoana ny malalaka? Raha mba fantatrao mantsy ny nanjo ahy omaly e! Tsy raharahako. Ary ny nanjo an'i-kapoka teto, tsy mba fantatrao an! Aoka aloha tsy ho lany andro amin'ny ady vava eto isika roa fa ny resaka no tonga dia vantanina e! Fa ahoana ihany anefa ilay izy e? Ady hevitra be vao raikitra e! Fa naninona indray? Tinandry eritreritra lery fa hoe haka rasazy hono izy, hanampy azy izany? Humm! Tsy raikitra izany. Efa ireo aoka ho aho tsiambaratelontsika telo mianadahy ihany izany. Ka izay ange no nandreseko lahatra azy e! Dia raikitra? Raikitra ihany ny farany. Hein? Ka efa vonona ianao? Efa vonona aho. Soa ihany aza fa efa voalamina ny resaka tamin'ny mamanay a! Izany e? Tsara izany. Izay ange no lazaiko an'i Lala hoe tsy maintsy mifidy isika raha te ho afa-tsilo e! Dia rahoviana hono? Rahampitso maraina ka! Amin'ny valo isika izany no tonga. Dia hono hoa e! Hein? Ahoana? Dia rehefa vita dia mankaiza? Nanaiky Théo ny hijanona an-dry ao aminy efatr'andro, ka manara-maso tsara an-dry izy mantsy amin'izay fotoana izay. Dia tsy misy atahorana ve izany ry Jaona? Mandeha vato ianao rondro havako fa i Jaona malalanao no eo anilanao an! Hay, izay indray ilay vavivazin'i Jaona. Ela izany fa hono aloha e! Efa mandry izany ny kozy any mamanareo any e! Efa mandry fa dia rahampitso izany e! Aza miteny mafy ry soa ny manodidina. Mandrosoa, mandrosoa nareo. Ka manao ahoana alika sy Jaona? Manao ahoana tompoko? Tsara fa ianareo manao ahoana? Tsara ka, tonga izay. Faly mahafantatra anao aho dokotera. Théodore na Théo fotsiny e. Hay, tena adinoko koa ny nanao présentation an'lah. Izy no Théo namako e. Tsy foko ary tsy mahafoy ahy. Dia izy kosa ny rona. Efa niresahany ahy daholo ny mampinamana be anareo roa lahy dokotera. Hay, tsara izany Rondro fa etsy tsika hiditra amin'ny tena raharaha ary e. Efa vonona ianao an? Ieny dokotera, matoky anao izay e. Izao an, mijanona aty manomboka anio ianao Rondro an, rahampitso vao tena andro. Ialahy kosa ry Jaona mahazo mandeha amin'izay an! Hay, rahampitso aho izany miverina an! Eny lesy a! Mila an'lah mifanampy ihany ka rahampitso. Ahoana, tsy misy olana ny any an-trano? Efa voalamiko tsara ny amin'ny ray aman-dreniko dokotera a! Tsara izany. Ampio ry Tompo a! Hay marary! Miareta kely fotsiny rondra, miareta kely. Aza matahotra e! Nampoiziko toy izao ny fandehany ry Jaona. Marary aho ka! Rondra, mesia aty aloha ry lala. Atao ahoana fa efa natomboka dia tsy misy tanterahana hatramin'ny farany e! Rondra, Rondra, hery lehibe manampy ahy amin'ny fanamorana ity asako ity ny fanekenao mora foana. Aza matahotra e! Marary koa. Aza hita ka maninona maninona eto ty rondro tsy marina. Dia aiza nareo? Ny ray aman-dreninay tsy misy nozahana intsony. Ampio Andriamanitra aho. Ary i Sophie lesy zao no tavoahangy kely eo akaikin'ilay io. Fa nampoiziko izao ka efa niomana. Ataovy izay ka dia ao izay mety a! Ao! Izay efa mihiratra ny masony. Tsy misy atahoran'lah io fa izay ihany e! Efa vita ange e! Efa, efa vita. Ie, efa vita ka! Izay fotsiny e! Tsy maintsy arahako maso aloha ianao eo amin'ny telo andro eo. Mijanona aty izany ry rondro a! Ateriko mody ry aorianan'izay, azo? Ô lesy ry Théo a! Mba manahoana ny fahitana an'i Rondro e? An? Ah, manahoana ahoana e? Inona koa izany fanontaniana izany? Manontany an'lah fa tsy hiverenako intsony iny mety e! Aradray kosa izany mba lohan'ilay ity. Rehefa vitan'lah ve lesy e? Vitan'lah taminy dia. Dia dia vita izany izay ko. Atao inona intsony koa moa e? Tsisy tsiro intsony lesy fa ho atsatso a! Zany ve lesy dia mba tiako a! Sady tsy rariny ko! Miafina eo elah nge rondro e! Azo toa lasa raiki-pitia aminy indray nga elah zany sa ahoana? Zany lesy fa mba misaina lalina tsy hoe naloto i vao teo amin'lah! Ela indrindra no nilaza taminy fa vaovao be ilay zanak'olona ko. Marina izany aloha e, marina izany. Saingy tsy misy hevitra ny hiverenako amin'iny letsy ry Théo a. Satria lanin'lah ry Jaona lolo ny mamy tao amin'ny voninkazo an. Ka inona intsony moa letsy ny hanintona an'i Lola ho faikam-pary an? Ny voninkazo ihany no hanitra manintona lolo, azon'lah zany e. Fa ny lany amin'ny fanariam-pako? Eh, fa aiza indray moa elah an? Ah, tsy nampoiziko izany ny fisainan'lah ty an. Raha nampoiziko an'izao an, tsy nanao an'iny aho. Ah, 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 toa ohatran'ny nanenenana an'ilay teny izy zany e. Elah ty no tena vandy tsy alehany ka. Azafady lesy fa tena mamo ah, mamo ah. Mba misaina letsy ry Jaona a! Oviana izao lah no nahita ny rondro farany hum? Andraso aloha tamin'le tamin'le fotoana nanaterako azy teto an'lah iny fa ahoana? Jaona, Izany kosa ve lesy dia mba mety? Fa inona no tian'lah ataoko e? Hein? Tena mila fanohanana be ara-tsaina ange lesy ny sipa iny e! Tadiavin'lah ho faty-patorana ary aho izany e! Tsy izany fa sady mbola marefo ange lesy ny vatany no mbola voadona mafy koa ny lohany tamin'iny toe-java-niseho iny e! Ka inona indray moa izany no mbola tadiavin'lah amiko e? Tsy efa ampy ve izay fikarakarana natao azy izay e? Hein? Araka ny fahitan'lah azy fa tsy izany mihitsy lesy ny hoe fitiavan'olon-tiana a! Olon-tiana e! Olon-tiana velon-tsy ho ratraina e! Tena tsy valala lesy elah ty ry Jaona. Tsy valala hoa. Tsy ho vanona elah raha zany no izy. Tsy torarahako lety fa izy no te hijabajaba. Zany mba lohany lety. Mandehana any elah fa maharikoriko ana mijery an'lah aza. Ndeha koa letsy fa toa ray ty ny toa be morale reko. Saika adinoko a, saika adinoko. Eto Allah letsy rondro raha mampalahelo Allah. Fa maninona ianao? Ah, tsy misy n'inon'inona ry Neny a! Hum, tandremo anaka fa mitady vonin'ny tazo ange ianao izany e! Efa ho iray volana mahery izay ianao no tsy nianatra fa hoe reraka taorianan'ilay fianarana mafy nataonareo iny. Ka ohatran'ny rera-dava ry Neny a! Izay no fianarako. Mitady ho voan'ny surmenage angamba? An! Tandremo ary rondro fa sarotra tsaboina ange retsy ireny. Neny a! Neny a! Fa fa nahery ny tianao rondro a! Misy zavatra mampalahelo anao angaha? Etsy lazao ahy e! Misy alahelo tsy zakan'ny foko ry Neny a! Izy inona? Fitiavana? Ie. Tsy hitako intsony ny tiako ry Neny a! Inona no tokony hanahirana anao amin'izany e? Mandalo eo amin'ny lalan'ny fitiavana daholo ny olona rondro rehefa tonga eo amin'ny fotoanany a! Sady izany no atao hankarary sy hampahiry. Mba fantatrao mantsy ry Neny tena ampy ny aretim-panahiko sy ny foko a! Fa mpiara-mianatra aminao angaha ilay tovolahy tianao izany? Haa, efa eny Ankatso izy dia mamita ny maitrise-ny izy izao. Humm, aza dia manako-po be loatra amin'izany olona izany ianao e! Mbola kely ianao Rondro a! Ary ny fianarana koa aloha tontosaina tsara vao mihevitra an'izany. Raha mba fantatrao mantsy ry Neny a! Tena voaratra ny lalina ity zanako. Etsy ity izy anaka a! Aza makiana loha izany. Ndeha hanao raharaha isika mianaka. Ndao ary e! Fa fa misy inona rondro a? Ah! Ah! Tsy maninona. Fa naninona aho teo e? Oh, ary tsy tompon'ny tenany re ity zanako e. Tsy tadidiny akory ny zava-niseho teo. Tsy maninona hoa. Ianao tsemboka be io ko tsy maninona. Marina tsy voan'ny tazo mahery be tsy ianao. Eko midelira mihitsy, teniteny foana aza. Andriamanitra o, ho lazaiko azy ve? Ah, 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 aleo aho irery ihany ka. Fa inona marina no manjo an-dRondro e? Tsy maninona hoa, aza manahy iny e. Dia mbola ilay tovolahy nisaraka taminao ihany ve no mahatonga anao toy izao Rondro a? Eh, tsy fantatr'i Neny mihitsy manko ny halalin'ny fitiavana e. Humm, lalina ve hisaraka nareo? Maharivo kely izany fa mora mipaohan'ny rivo-mandalo. Nefa impiry aho moa no nananatra anao fa tsy lalao ny fitiavana? Mbola kely koa ianao e! Misaotra an'Andriamanitra mbola tsy voalotony aza. Tandremo fa lolo ange ireny e! Rehefa azo ny mamy dia apetrany eo ianao. Iza moa no hamiravira ny zanak'ondry eo amoron-dalana afa-tsy ny ambodia anaka? Aza vakina aloha na kely akory aza izany olona izany. Etsy, mahereza anaka. Tsy mifona aminao ary Neny raha mahita tena ho aviko aminao mandrakizao. Raha tena fantatrao mihitsy ny marina, mety ho faty tampoka ianao. Traître be ry Tompo ity fahotana loza aman-tany vitanao. Hovonoiko masina androany i Jaona Giovanni. Fa aretina no nitehaka ny olona tian'izy. Rahona izao ny fiainako. Iza intsony ny elah? Ha! Hanindrona fanahiko loatra io tenin'i Neny teo. Raha izay manko. Rondro a! Fa maninona ity ianao e? Mihanahana tsy mamaly e! Lazaiko an'i Neny aho fa ity ara-tsaiko izany. Ary za sanatria ka maty tampoka eo izy. Aiza no andehako? Aa, tsy izy intsony koa ity ataon'i Jaona ity. Efa telo volana be izao ve dia tsy mba masina akory? Ary maninona moa raha mankany amin'i Théo namana e? Tsy hiseho aho akory hoe hitady an'i Jaona. Mody azy aho fa tsy handeha eo ihany moa ve ny resaka? Tsia, tsy tampoka intsony ka, tena izay hevitra izay mihitsy no mety. Ary raha tia moa ka miray tetika izy roalahy. Afa-baraka any aho. Dia inona re no kitompo ô? Handeha rangahy fa ze lalany lalany. Bojo! Bojo! Bojo dokotera ô! Ah, rondro. Andraso kely fa hidina a. Andraso azafady a. Andry, tsy nampoiziko fa toa mba taratara saina ihany izy itony e. Manao ahoana rondro? Manao ahoana dokotera? Efa manao ianao izao, mandrosoa e. Efa manomboka mba mety tsara aho fa. Fa ahoana? Misy zavatra mampiahiahy an-drondro angaha? Aa! Ny vatana no mety tsaratsara fa ny saina sy ny fo amam-panahy no toa tsy mitombina e! Mipetraha rondro dia lazao aho izay tianao ho tenenina, lazao. Misaotra. Aa! Naka aty aminao aho Théo mba Hanontany vaovao momba an'i Jaona. Angaha Jaona mbola tsy nihaona taminao hatrizay nanaovantsika an'iny zavatra iny? Ie. Efa telo volana izy izao no tsy hitako. Izany? Tena tsy nampoiziko ry Théo hoe hahavanon-doza tahaka izao Jaona. Nifanarahana ange e! E, efa niverina taty amiko izy ry Rondro a! Ay! Ary nifamaly mafy mihitsy izay roalahy tamin'ny resaka nataony tamiko. Resaka inona dokotera? Momba ahy ve? Ah, aza atao an'izany dokotera dokotera izany aloha ry Rondro fa tena mampisy elanelana be izany a! Raiso ho toy ny namanao aho fa aza atao olon-kafa. Eny ary ry Théo a! Fa zao, mbola tsy novalianao ange ilay fanontaniako teo hoe momba ahy ve izany? Momba anareo roa ny fitohizan'ny fifankatiavanareo. Kay! Dia ahoana hoy izy? Valin-tenina dramboto no nataony ahy Rondro a! Na ny hamerina azy aminao aza mahamenatra ahy fa manadra tena Rondro a! Sy valahary ilay zalahy iny. Mazava be amiko ny tianao ho lazaina na dia tsy hiteny azy amiko aza ianao ry Théo a! Inona intsony moa izany ny amiko fa dia hangina tokoa aho. Tsy nampoiziko fotsiny hoe nitia an-dRovolahy ry Théo a! Hesse e! Mazava iny ny toetrany fa ndeha hody aho aloha sao hampiahiahy an'i Neny eo indray ny diako. Mandra-peo ny Théo? Mandra-peo, aza mandefa saina be loatra hono fa mbola tsy tena tomombana ange ny ainao raha tsy volana maromaro e! Mandra-pihaona ary ianao Rondro a! Hono hoa Rondro, Inona no tena manjo anao ty anaka no dia koka lalina tahaka an'io ny endrikao? Ah! Indrisy! Raha fantatrao manko ry Neny a! Fa angaha dia tena mahia mihitsy aho izao e? Oh ry anako ô! Izany indray ve dia mbola anontanianao? Mbola ilay tovolahy John John efa niresahanao iny ihany ve no anton'izao? Ie, izy dia izy tokoa ry Neny a! Fa angaha dia tena vanaperana izany Rojo a! Ka izy ange ry Neny no mba voaloham-pitiavako e! Mba fantatr'i Neny ihany angamba ny dikan'izany. Tsy izay tsy nandalo an'izany re tsy Rondro a! Fa tsy izay tovolahy iarahana rehetra akory dia tonga dia tolorana fo avy hatrany. Ahoana tsara hoe ry Neny? Fa angaha kilalao le fitiavana ka azo ovaovana? Io ilay nilazako taminao fahiny hoe ny fianarana ihany aloha atao olon-tiana, ny vady manaraka ihany. Ary toa latsain'i Neny aho. Tsy mandatsa anao aho na kely aza anaka fa mba mifampiresaka ny fiainana aminao. Ray no nandratra ny fonao, aza atao tapitra hatreo ny fiainana, mbola betsaka ny fiainana ho diavinao. Izao sady ve ianao dia hitanondrika? Ataoko inona mantsy no mampiseho ahy? Fa fa angaha ianao sanatria sombany an? Olona haiko betsaka e! Aboray ahy raha sanatria izany fa reninao aho. Aa! Tsy misarahana fotsiny ary Neny a! Izany ve re tsy dia ataoko ampahia toy izao a! Olona iray no tsy tian'ny totoko mba tavy. Sa mba vitan'izany moa ka anio? Hono hoa Rondro, fa mba iza marina moa izany Jaona lazainao izany e? Iza ahoana moa no tian'i Neny ho fantatra e? Izay mikasika azy, ny ray aman-dreniny, ny toerana ipetrahany, ny mombamomba ny fiainany e! Hum, tsy fantatro izay momba ny ray aman-dreniny sy ny fonenany. Ny hany fantatro an, hatramin'izay niarahanay izay dia nianatra eny Ankatso izy. Ary tamin'ny niarahanay dia tsy mbola nahita an'ireo ray aman-dreniny aho. Toa nafenina mihitsy aza. Olona ohatr'izany ve ny toetrany dia tianao niarahana Roby? Tamin'ilay afaka niresaka tamin'izaho ilay haka bac iny aho, tamin'izay aho nentiny tany an-tranony. Taty aoriana dia nampisalasala fantatra hoe tena tranony ve iny sa an'olon-kafa. Hay ianao namahan-dalitra anay tamin'ireny? Hum, toetr'olona tahaka izany ve dia ho azo antoka izay lazainy? Ndeha handalovako any amin'ilay trano iny ve izy ry Neny? Aza mitaonataonana fa manàna ambo-po. Tenanao ve no rovitra sa ianao no simaka ho very an-jaza? Manajà tena anaka. Afoizo izany Jaona Jaona izany. Misaotra an'Andriamanitra aza dia izao dia efa fantatra ny momba azy. Ataoko mahalala ilay Jaona Jaona vato iny. Ary te hijaona aho ty tazako ty e! Ie, tsisy mihitsy ty, le nikalahy ty, elah ty zany ty, ndry ary toa misakambina vehivavy aho, fa raikitra. Io fa miha-manatona azy io ataoko malala ty anie. Ndao e, doy pitsy ry malala. Tandremo Jaona! Iza koa izany malala ny anarako izany? Jaona, nanao ahoana anao teo? Voadona akory e? Fa iza koa tony e? Iza malala ty miala fa zaho tonantonana eo a! Tsy tadidinao ve? Sy rombo, rombo sakaizanao adinonao sahady e! Rombo o? Tompoko va rombo? Za ange tsy mbola maty e! Velona soa tsara enao no ela be tsy hitako. Elah ianao avy efa lasa koazana amiko zany rondrondro zany e! Tsy mahay tsy tiana. Tsy mahita koa fa efa lany mandry. Azo! Efa fako ianao amiko, efa fako! Andray! Tena tsy vanona raha ianao Jaona. Tsy hitanao ny manao an'izao an! Matesana ianao, mahita loza. Tsy vanona! Tsy vanona! Ela ela sy ndao isika rehetra hitady valala. Tsy handany andro amin'izay olona tsy tiana akory. Ndao akia! Tsy nahavanona intsony iny. Tsy lainga ny anatin'iny hoe manaja tena. Tsy soa ihany aza fa tsy nitonatonana tany amin'ilay trano nitondrany ahy fahiny iny aho. Ohatry inona moa ny fahafaham-barakako sy ry neny mivantana rehefa handeha tany aho. Andriamanitra mpiandry anao an, andry mpiandry Jaona. Azo ny famaliana fa dia. Ody ô! Ody lesy ry Théo a! Inona koa lesy ity donan'adala ity e! Vao maraina. Ary ianao inona ty indray lahy? Za ange efa nandroaka an'lah. Eo moa letsy fa inona moa mba hananana namana? Elah ange mba namana itokisako e! Mandrosoa elah ary haingàna fa mbola maika hiomana amin'ny asako aho. Tsy hoe elah akory fa ohatran'ny tena horaka be indray aho letsy ry Théo a! Inona koa ary ity horakoraka elah ity? Jereo izy ity ahian'lah! Eny letsy e! Mahia. Mahia fanenjehana fianarana fa. Mahia ny toakako. Heverina tsy fantatro ka fa lasa barika kely mandehandeha hono ialahy hono ny namantsika. Rondrondro faty indray izao no mitantara an'lah an'izany ka mody hoe namantsika ao anao. Inona? Za angaha nahita an'i Rondro intsony? Haninona lava aty amiko izy? Tena marina letsy fa tao aorianan'ireny tantara ireny aho dia izao izao hitan'lah izao. Tsy mandry eritreritra izany ialahy. Vao tamin'ny herinandro ange aho letsy no saika matin'ny tomobilina teny an-dalana e. Sady mamy be koa aho tamin'izay e. Tsara izany. Dia naninona no tsy maty? Izany vavan'lah letsy ry Théo. Tsy maty aho satria rondro no nikitika namonjy ahy. Inona? Izany e. Niaraka indray angaha nareo? Nampiaraka tamin'ny IL sipako vaovao aho letsy e. Ialahy ity ve efa tena anisan'ny jiolahimboto e! Iza indray izany zanak'olona ampijalian'lah izany indray izao an? Dia ny nataon'lah inona indray rondro? Raha i rondro aloha efa navaliko any amin'ny lasy e! Azon'lah niseho nanozona sy nanompa ahy ery izy tamin'izay. Vao mivorona ny an'i Sakalesy faharoa raha dia azo dinina. Nitako taim-bava teo amin'ny arabe ka fanina tsy nahateny e! Any iny, any e! Zay ange le fiteny sy fihetsika efa nandroahako an'lah teto e! Aa, fa aleo izany rehetra izany an, fa izao no tena atontsehako aty amin'lah e! Hum, inona indray? Za tsy mila problème an! Ie moa letsy izany le tiako. Za mbola tsy miteny akory dia efa. Lazao haingana fa maika hoa amin'lah. Ah, ka zao e. Inona? Vonjeo aletsy e. Vonjena vola? Aa, tsy vola fa. Fa inona? Ohatran'le ray aman-dreny tamin'ny rondro e. Anara-zaza amin'izao sipan'lah vaovao zao ve? Ie. Ao moa letsy ry Théo a! Azafady lesy ry Jaona fa sady tsy kilalao ny asa no tsy kilalao koa ny aina a! Miala tsiny sy fondro amin'lah fa lasa elah, mandany fotoana ahy fotsiny lah. Dia izany ve no vitan'lah amiko e? Raha izay soa nifanaovantsika roalahy hatramin'ny fahakely izay? Lasa fahazaran-dratsy sy lalan-dririnina ny an'lah ry Jaona, azafady indrindra, mivoaha lah fa maika a! Zakao any an-kafa any ny an'lah. Ny teo aloha aza nanenenako. Etsy ity izy mandehana fa tsy. Maninona no mitoetra ato amin'ny haizina ianao Rondro a? Areto ny jiro? Aa velao izao ihany. Izao no nazahoako aina avy iny a. Tato ato izay mantsy vao diniko fa bongobongo maso izany ianao. Ahiako haharatsy ny fahasalamanao mihitsy ity fieritreretanao lava an'ity Jaona Jaona ity a. Tsy izany nefa neny fa afaka miresaka isika mianaka. Nahoana moa? Lazao ary izay tianao ambara amiko. Izao neny a. Nandainga foana taminao aho hatramin'izay. Raha tsy aboakao aminao ity resaka ity an, dia fantatro fa hampijalijaly ahy hatramin'ny farany. Resaka inona anaka? Reninao aho an, matokia ahy ianao Rondro a. Ireny resaka rehetra nataoko fahiny taminao ireny dia Nanafenako ny ratra lehibe tao amiko ry Neny a! Nandainga hatrany am-piandohan'ny iarahanay sy Jaona aho ka hatramin'izao. Laingen'lava izany Rondro. Natoky anao tanteraka aho anaka. Menatra aho ry Neny a! Menatra anao sy Dada aho ary menatry ny tenako. Fa maninona e? Samy mitia daholo ny olona ary samy nandalo fahadisoam-panantenana. Fa tsy misy manao toa anao izao, azo adinoina tsikelikely ny fisarahana. Indrisy ry Neny. Mety hanolatra ihany ny foko satria eo ianao. Fa ilay ratram-batako, ilay fahavirjiniako tsy hiverina intsony. Ahoana hoe Rondro? Nosimbany angaha ianao? Eny ry Neny. Ary bevohoka taminy aho fa nirahana ilay sokiny. Ianao ve anaka? Andray! Fa inona re ty nanjo anao Rondro? Raha izay aho anaka no mba nampandre anao mialoha tsy ho toy izao ianao. Raha mba nisy fanakalozana matetika teo amintsika mianaka dia tsy tafiditra tam-bavan'ny ambodia ianao. Eh! Raha toy izay ka! Indrisy trondro malalako. Atao ahoana intsony moa? Neny a! Tezitra mafy amiko ve ianao? Samy be isika mianaka. Ianao nanafina, izaho tsy mba nampiomana anao hatrany am-boalohany ny amin'ny toetran'ny tovolahy. Nalemy koa ny nofoko ry Neny a! Atao ahoana rondro a? Sira latsaka an-drano io. Ary afo nandoro ny lamba ka aza atao intsony. Eto aho hifanohana aminao anaka. Ny ho avy mibanjinintsika mianaka. Mbola hisy hazavana anaka ny fiainanao. Nisolafaka indray mandeha aho. Halemena ka atao ahoana moa fa ny manindroa manintelo no tsy hisy intsony. Milazà ny marina mandrakariva. Iza no itokisana mihoatra noho ny ray aman-dreny? Rondro, rondro, manao ahoana rondro? Théo, efa tena salama aho izao, inona ny vaovao? An, tsy mahalala ilay vaovao be nga anao? Vaovao inona ary Dokotera Théo? Théo hoe, efa firy aho no miteny an'izany an'i Rondro? Ka inona ary ilay vaovao e? Inona hoa? Migadra eny ambany atsinanana ange ity John e. Nangalatra angaha? Zatra ny lalan-dririnina ka nanao hitsin-dalana e. Mafy nanala zaza izany ikala kely niaraka taminy tao aoriananao izany hono. Hay! Gaga! Ny Tompo no namaly ny ratsy nataony izy Théo a! Ela nitoratorahana izy ka nahavoamason'angatra ry Rondro a! Ary ary iza no dokotera nanao azy? I enao ve? Azafady Rondro a! Indray mandeha taminao iny ihany no nanaovako an'izany. Nataoko voady eo amin'ny fiainako ny fanajana ny ain'olombelona Rondro ary koa fanajana ny asako. Eh! Enga anie ohatranao daholo ny toe-tsain'ireo mpitsabo namanao. Ah! Veloma ianao dokotera a! Ataovy toy ny namanao aho Rondro a! Mandra-pihaona e! Mandra-pihaona! Holatra. Tantara indray miseho nosoratan'i Liliary. Novelomin'i Saholy sy Louise Ravelosoa niaraka tamin'i Nofy sy Solofo José. Nandrindra ara-teknika, Mamy Avony.